Namboly laloasy na tarehitsy na ho lalanda iazeo ao amin'ny kaominina ny Tanandava niarahana tamin'ny faritsy Anôsy ho fiarovana ty fambolen'ireo tantsaha izay totofan'ny fasiky ao amoron-dranomasin'ny Tanandava. Fagnampagnazavan'o taterin'ny Florian Frédéric, solotegna televiziona malagasy ao Tolagnaro. Efa ho 3000 hektara ny velaran-tany tototry ny fasika vokatry ny tiomena ao amin'ny kaominina Tanandava, distrikan'Amboasary Atsimo. Lasibatra ao anatin'izao fahatotorana izao ny tanimboly, tsy misy ny ahitra ho an'ny biby fiompy. Anisan'ny voatototra ihany koa ny fasana. Ny fiompianay zay efa tsy misy toerana hivelomany intsony. Ny fambolenay tototra efa tsisy vokatra ho anantenana intsony. Dia ny tanàna efa sahiran-tsaina ny mponina hoe aiza no haleha, aiza no hifindrana monina raha ity no tototra. Dia nisy amin'izay izao voly laloasy izao izay tanterahin'ny tetikasa CRS izay vatsian'ny ondry vola, ny ondry 3D 3 2. Dia magnantegna zahay fa ho stable izao fasika izao, dia hivelona le tonda famboleay, dia ho afaka mivelona tsara le biby fiompy. Manoloana izany indrindra no nisafidianana nanatanterahana izao hetsika izao. Tanandava satria Tanandava no ahitana fahasimban'ny tany amin'ny alalan'ny fitisahany fasika izay manototra tanimboly, izay mahatonga ny fivelomam-pon'ny olo hihena satria mihakely ny tany ambolena. Dia noho izany natao izao hetsika izao, fambolena laloasy sy zaly ho fitazomana ny fasika tsy hifindra. Anisan'ny laharam-pahamehana voarakitra ao anatin'ny drafitra fampandrosoana ny faritra ny fiarovana ny tontolo iainana. Ny faritra Anôsy ao anatin'ny drafi-pampandrosoana ho an'ny faritra Anôsy dia manao laharam-pahamehana ny resaka fiarovana ny tontolo iainana ary mametraka ihany koa fiaraha-mientana sy fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka na na miankina ireo na tsy miankina amin'ny fanjakana amin'izay fandraisana andraikitra izay amin'ny resaka fiarovana ny tontolo iainana, ny resaka ihany koa fanaraha-maso ireo asa efa natao mba ho lovain-jafy izany ny zavatra apetraka eo. Fa tsy hijanona amin'izao fambolena taretra sy lalanda izao ihany ny hetsika fiarovana fa nanome toky ny hanohy izany ireo fokonolona ao amin'ny kaominina Tanandava.